Ry mpiray tanindrazana malala, mino aho fa salama tsara daholo nareo a, any tokantrano tsirairay avy. Androany tsika handray vahiny ao anatin'ny raharaha politika mafana ao Madagasikara. Député avy any Arivonimamo, endriky ny fanoherana, olona nitondra saisine manan-tantara tany amin'ny HCC, ary ankehitriny voakasika ny fangatahana ny levée d'immunité amin'ny maha député azy. Tonga eto i Andriamatoa Randriamampianina Rajerison Antoine hamaly ny fanontaniantsika en toute transparence ary tsy misy filtre. Ny mombamomba azy, ny lalana nidiaviny, ny fanasorana ny Rajoelina teo amin'ny fitondrana, ny régime de la refondation, ny accusation de déstabilisation, tsy misy apetraka de côté, janona hatramin'ny farany. Andriamatoa Antoine, misaotra anao tonga soa eto amin'ny pejin'ny Cynthia. Alohan'ny resahana crise politique dia tiana ho fantatra hoe iza moa le lehilahy? Iza moa i Antoine Rajerison? Inona parcours personnel, professionnel ary politique? Faly miarahaba antsika rehetra manaraka ity fandaharana ity dia mirary ny sasany tsara ho antsika mianakavy. Ihany tokoa ny efa fantatrareo angamba hoe ny tenako Rajerison Antoine, solombavambahoaka Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'Arivonimamo, fa mialohan'izay dia niainga avy any ambanivohitra isika ary tena hoe niaina tamin'ny fiainana tany ambanivohitra, niompy sy namboly, very omby, nitafehan'ny dahalo, nikarama ny asa tany, nianatra tamin'ny sekolim-panjakana foana tany amin'ny EPP, tany amin'ny CEG, tany amin'ny lycée ary nipetraka sy niaina tany ambanivohitra lavitra be tsy misy jiro, tany no nisy anay. Ankoatr'izay ihany koa dia ny dingana lalovana angamba dia ny hoe efa filohan'ny fikambanan'ny mpianatra tao amin'ny distrikan'Arivonimamo, efa filohan'ny zanaky ny distrikan'Arivonimamo ihany koa ary efa filohan'ny fikambanan'ny mpianatra na ilay antsoina hoe Association des élèves ingénieurs agronomie de Madagascar, ary ankehitriny moa izany efa fantatrareo hoe ingénieur agronome ary président syndicat des ingénieurs agronomes malagasy ny tenako amin'izao fotoana izao izany. Dia izay angamba no ataoko hoe tantara fohifohy raha amin'ny parcours-ko no resahana ao anatin'izany. Fanampiny manaraka azy angamba dia hoe tale jeneralin'ny radio Fivoarana ihany koa ary filohan'ny fikambanana Fivoarana ihany koa ny tenako. Io indray dia sehatra iray nentintsika nampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ary nanangana radio isika hivoaran'ny tantsaha, fiovana ao anatin'ilay fiovana hivoarana eny ifotony sy ilay fikambanana fivoarana mba ahafahana mampivoatra dia mila communication dia mila mifandray amin'ny olona, dia izay ny antony nananganana an'ilay radio fivoarana. Be dia be ny zavatra efa vitanay tao anatin'io tahaka ny hoe mifandray izay dia mifanampy manaisotra ny asa ratsin'ny dahalo ary miara-mientana manafoana an'izany. Be dia be ny efa vita hoe miaraka mamboly zavatra anankiray izay ilain'ny tsena iraisam-pirenena dia manao commande ry zareo dia tonga any ifotony any ilay vola avy any ivelany any hampandrosoana ny olona eny ifotony eny. Betsaka ny zavatra efa vita tao anatin'io ihany koa tahaka ny hoe manentana izay fanamboarana fotodrafitrasa anankiray miaraka amin'ny fokonolona dia mahavita zavatra be dia be ihany koa izay ao anatin'io. Betsaka ihany koa raha tsy hitanisa hoe ady amin'ny kolikoly sy ny tsy maty manota indrindra teny amin'ny fitsarana tamin'ny mpitandro ny filaminana sy sehatra maro samihafa tahaka ny hoe amin'ny délégué sy ny sisa amin'ny resaka bokin'omby sy ny sisa. Betsaka ny dingana efa natao, betsaka ny ady efa natao niaraka tamin'ny tantsaha tamin'ny alalan'ireo fikambanana fivoarana, association fivoarana sy ny radio fivoarana ireo ary mbola te hanitatra bebe kokoa an'izany satria izay faritra nahazo an'izany dia nisitraka tanteraka an'izany fiaraha-mientana sy ataontsika hoe fiovana miainga eny ifotony izany ary ny faritra mbola tsy mahazo an'izany dia mangetaheta fatratra mba hanitaranay an'izany dia efa miroso izahay izany manenika tsikelikely mba hahafahan'ny olombelona tsirairay avy misitraka an'izany fampivoarana izay ijoroanay hatramin'ny farany izany. Député voafidy tao Arivonimamo ianao an, tamin'ny anaran'ny Fivoy, ary mipetraka ho non affilié ao amin'ny Assemblée nationale. Nahoana ianao nisafidy an'io toerana politika io fa tsy niditra tamin'ny vondrona parlemantera lehibe? Ankoatr'izay ihany koa dia filohan'ny parti politika Fivoy tsika na ilay antsoina hoe Fiovana ivoaran'ny eny ifotony izany. Ny antony nampatonga antsika nanangana an'io antoko io moa izany, nitsangana tamin'ny 2018 io, dia ilay faharesen-dahatra hoe tokony hainga ety ifotony ny fanovana sy ny fiovana ary tokony tsy hanara-drenirano hoe hanaraka amina antoko iray lehibe na zavatra sahala amin'izany. Fa tokony manangana zavatra mihitsy izay maharesy lahatra, manana foto-kevitra ijoroana, dia iny no ijoroana hatramin'ny farany ary hoentina miady hatramin'ny farany mba hahatanteraka an'ilay antsointsika hoe miainga ety ifotony ny fanovana ary tokony ho tonga ety ifotony ihany koa ny tetibola sy ny sisa rehetra ary tokony ny ataontsika hoe ny mpiasa izay karamain'ny vahoaka rehetra na solombavambahoaka io hatramin'ny mpiasam-panjakana rehetra dia tokony hanana ilay antsointsika hoe redevabilité na hoe mamerina an'ilay tamberin'andraikitra mankaty ifotony amin'ny sehatra rehetra izany dia izany no tsy misy fa lasa ny mpiasan'ny fanjakana indray no mitsetsitra ny aty ifotony dia mila fanovana, mila fiovana ary mila fijoroana ahafahana mitarika an'izany hatramin'ny farany dia izay ny antony ijoroana, izay ny antony iadivana ary izay ihany koa ny antony nananganana an'io Fivoa io niaraka tamin'ny tantsaha teny ambanivohitra sy niaraka tamin'ireo teknisianina maro samihafa amin'ny sehatra ny tontolon'ny fambolena sy fiompiana ary ankehitriny dia efa misandrahaka izany tsy mijanona ao anatin'ireo teknisianina sy ataontsika hoe tantsaha fa efa misandrahaka amin'ny lafivalon'ny Nosy sy amin'ny sehatra maro samihafa izany ankehitriny. Nahatonga antsika hoe nitazona an'io hoe non affilié io, tsy maka tsy na maka roa, dia efa tena foto-pisainana ary efa hita niainan'ny firenena hatramin'izay hoe miainga avy any amin'ny Arema ilay olona ary miafara any amin'ny antoko tsy fantatra intsony rehefa avy eo na miainga avy ary dia izy foana ny eo dia potika ilay firenena. Ny anton'izany dia izao, ilay antsointsika hoe nomadisme politique, mikisaka noho ny tombontsoa manokana noho ny hanina ilay olona, hafa ny nahalany anazy avy any, rehefa tonga ao anivon'ny antenimierampirenena izy dia miaraka amin'ny antoko izay lany eo amin'ny fanjakana izy, izay no mampatonga an'ilay hoe IRMAR daholo ilay olona teo aloha dia lasa fanavaozana daholo izy zao, zay no nahatonga an'ilay hoe indépendant no nalana an'ilay olona, lasa IRMAR izy rehefa avy eo, dia izany zavatra izany tsy mety fa matoa manao politika dia manana foto-kevitra ijoroana, manana an'ilay ataontsika hoe valeur na ethique politique ihany koa dia ijoroanao hatramin'ny farany iny, raha resy amin'iny ianao dia resy ara-poto-kevitra fa tsy hoe voatery tsy maintsy handeha hanaraka an'izatsy na azaroa ianao noho ny tombotsoanao manokana dia lasa adinonao ilay nifidianan'ny vahoaka anao dia tsy manao an'izay tsika ary tsy hahita an'izay mihitsy mandramaty satria tsy mahasoa ny firenena izany fa mila zavatra maharesy lahatra ho an'ny tombotsoan'ny besinimaro hijoroana, hiadifana ary hapetraka ho lovain'ny taranaka fa tsy voatery hanaraka an'ireny ataontsika hoe izay filoha fitondrana lany na zavatra sahala amin'izany dia ny tombotsoa manokana no lasa voajery rehefa avy eo. Fanontaniana manaraka ho an'ireo olom-pirenena mijery antsika. Izay tsy maharaka ny adin-kevitra rehetra ao amin'ny parlemanta. Manao ahoana ny bilan ny mandat-nao hatramin'izay? Inona avy ny asa concret nataonao tany Arivonimamo hatramin'ny nahavoafidy anao? Dia tiako rehefa misy député miteny hoe miaro ny vahoaka izay, miaro ny vahoaka aho. Dia matetika ny olona manontany hoe eny ary fa inona marina ny zavatra niova? Dia inona ny valin-teninao amin'izany? Ny mahakasika ny asa angamba e. Ataoko hoe tsy amin'izao mandat izao ihany fa mety efa teo aloha ihany koa dia efa nanomboka an'izany isika. Be dia be ny zavatra efa vita, be dia be, tena be dia be mihitsy tao anatin'ny fisoloana ny tena vahoaka ary ataoko hoe amin'ny maha solombavambahoaka tena be dia be ny ady na tao anatin'ny resaka tsy fandriampahalemana izany, na amin'ny resaka halatr'omby sy kidnapping izany, na tamin'ny resaka ady amin'ny tsy maty manota izany, tamin'ny resaka fanampiana ny tantsaha amin'ny zavatra tsy rariny mianjady any aminy ary indrindra indrindra fitondrana lalam-barotra ho an'ny tantsaha ihany koa izay iainany sy ivelomany eny ifotony eny dia izany dia tena natao daholo izany ary tsy adino koa ny resaka famerenana ho maitso indray ny tanàna amin'ny fambolen-kazo miainga eny ifotony. Raha fintiniko kely tsotsotra ny zavatra natao tao anatin'ireo dia sahala amin'izao. Aty amin'ny resaka fambolen-kazo izahay dia tena hoe mba hitondra an'ilay fiovana ivoarany eny ifotony dia voan-janakazo no zaraina ho an'ny isam-pokontany, izany hoe manangana association izany izay vonona hamboly hazo rehetra dia manao pépinière communautaire izay ngeza be dia ao izay miaraka rehetra rehetra ao dia mifampizara amin'ilay zanakazo miakatra eo rehefa avy eo dia tena mahavita izay hatrany amin'ny 30 ao anatin'ny fokontany iray azo volena fa tsy ilay manao fombafomba fotsiny dia ambolena eny amin'ny tany ireny dia samy sarotiny ry zareo dia samy mikarakara ny azy dia lasa vetivety dia mihamaitso ny tanàna satria misy tompony daholo ireny hazo rehetra rehetra ireny. Misy ihany koa miaraka amin'izay manao an'ilay antsoina hoe fambolen-kazo. Amin'ny tany iombonana izany izahay, izany hoe ny tanim-pokonolona, ny tanin-tsekoly sy ny sisa mba hahafahana manao fotodrafitrasa iombonana any aoriana any. Amin'ny resaka ady amin'ny tsy fandriampahalemana indray dia tena hoe niainga tamin'io radio io dia ny fanentanana niaraka tamina olona rehetrarehetra dia nanentana izahay hoe andao isika hiray hina, raha misy halatr'omby amina toerana iray dia ataonay ao lava ao amin'ny radio dia mifamonjy izay, manenjika, manakana an'ireny asan-dahalo ireny ary miantso mpitandro ny filaminana ihany koa ao anatin'izany. Izany izany isan'ny natao izany. Eo ihany koa ny resaka kidnapping izay tena hoe famonjena ihany koa nahafantarana hoe iza no tena manao an'io ary jerena daholo niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana rehefa avy eo rehefa voafantatra. Ny nahavitana an'izany rehetra rehetra izany dia ilay fifandraisana tamin'ilay olona teny ifotony, fifankatiavana mihitsy ary fifampitsimbinana ary tsy natoro mihitsy hoe iza ilay olona nanondro anà hoe retsy daholo ilay olona ratsy ary nanaovana fanadihadiana rehefa avy eo. Nazahoantsika vava be avy amin'ny mpitahan'ny ny dahalo izany hoe tsy maintsy matinay ialahy, omby langa nalainay sy ny sisa, ny fitsarana anay, nifamaly tamin'ny mpitsara ihany koa satria nenjehin'ny fitsarana tamin'izany fotoana izany rehefa nanao an'izany asa izany ary nahitam-bokany be dia be ilay izy tao amin'ny distrikan'Arivomamo dia niitatra tamina distrika maro be dia be ilay izy ary nisy ampahany nifamaly tamin'ny mpitandro ny filaminana ihany koa satria zareo efa zatra manao constat fotsiny any amin'ny toerana sasany fa tsy manampy an'ilay vahoaka haingana ary tsy manome asa be nefany voatery tsy maintsy niditra tamin'izany. Teo ihany koa ny ady tamin'ny tsy maty manota, nanangana cabinet juridique izay isika manampy vahoaka dia misy mpahay lalàna anankiefatra nampidiriko ao dia karamako ny andoavako an'ireo ireo mpahay lalàna ireo dia mandray ny tantsaha izay, manampy anazy amin'ny resaka ady tany, manampy anazy amina resaka zavatra maro samihafa, manenjika avy hatrany an'ilay olona maka kolikoly tsy ara-dalàna amin'ireny tantsaha ireny, na eny anivon'ny fitsarana izany, na mpitandro ny filaminana izany, na amin'ny resaka delege izany, na amina zavatra maro samihafa be dia be izany, rehefa voaporofonay dia tena manenjika avy hatrany izay. Tanjonay fotsiny izany dia izao, mpitondra akaiky vahoaka fa tsy alavitra ny vahoaka, ary mihaino ny feon'ny vahoaka, ary miasa avy hatrany na mamay na mangatsiaka no atrehana dia miady avy hatrany, zay ilay hoe mila mitondra fiovana tsika afahana mampivoatra ny eny ifotony, indrindra indrindra ihany koa izay tsy azo adinoina dia ny hoe isan'ny mampahantra ny Malagasy aty amin'ny tontolo ambanivohitra dia ny tsy fisian'ny lalam-barotra, tsy fisian'ny lalam-barotra dia mitobaka foana ny vokatra eny an-tsena rehefa miara-mamboly zareo, miara-mamboly vary dia mitobaka ny eny an-tsena, miala ny vary dia manao voly avotra dia mitobaka ny eny an-tsena, rehefa mitobaka anefa ny eny an-tsena dia mihena ilay vidiny. Ny hany nataonay dia hoe ndao tsika hitady lalam-barotra amin'ny tsena iraisam-pirenena matanjaka be, lalam-barotra amin'ny tsena anatiny eto matanjaka be, dia izay fambolena misy lalam-barotra no ataontsika haingana ankoatry ny vary satria iny dia mba mampisy an'ilay ataontsika hoe fidiram-bola fanampiny ao anatin'ny tokantrano, dia be dia be ny seha-pihariana nentinay tao anatin'izany tahaka ny fambolena sakay, fambolena kafe sy ny maro samihafa tsy voatanisa dia Tena mampidi-bola ny olona dia izany rehetra rehetra izany ampahany fotsiny fa be dia be ny zavatra efa natao ary tsy ary ho voatanisa eto fa nahavita dingana be dia be tao anatin'ny fifankatiavana, tao anatin'ny firaisankina ary nazahoana olana be dia be ihany koa satria rehefa tena tianao ilay izy dia te hanova ianao dia tena miady ihany koa ianao ao anatin'izay zavatra izay ary mitsofoka ao anatin'ny fitsarana ianao mifamaly amin'ny mpitsara satria efa zatra nanao an'iny izy, mitsofoka anatin'ny ny resaka halatr'omby ianao dia mifamaly amin'le le mpitandro filaminana sy le dahalo, mitsofoka anaty fa niady foana tao anatin'izany. Omeko ohatra kely fotsiny tsika zao anankiray an, dia hoe tao anatin'ny distrikan'Arivomamo nisy dahalo tena matanjaka tao an, nandripaka ny omby rehetra rehetra manao tampom-baravarana ary Desta be moa ny anarany an, tononiko mihitsy satria efa fantatry ny olona rehetra efa nanaovanay video resetra sy ny sisa izy an, ary izy io naniraka olona hamono anah, ary efa nanakana anah teny an-dalana, nandeha moto aho tamin'izany an, dahalo anaky fito nanakana anay, zay anaky efatra, nandeha moto anaky roa, fa somary nikorontana kely ilay programme dia zay no tsy nahafaty an'ny tenako tamin'izay satria raha amin'ny 9 aho no tokony ho tonga any amin'ilay tanàna hoe Miantsoarivo izay dia nisy fivoriana tampoka dia lasa tamin'ny 3 aho vao tonga tany, ry zareo efa niandry anah tao, za nandeha, ry zareo efa niala tao amin'ilay kizo fa niakatra ambonimbony, za tafidina izy nidina, tonga dia niverina izay nivily lalana nandeha moto aho, teo amin'izay ny aoriana taty aorianan'iny izay vao nisy niteny tamiko hoe saika maty ianao tamin'ny alina fa zao fa zao fa zao a, nisy olona nirahan'i Desta ohatrohatry zao, zany efa niainana zany. Teneniko amintsika fotsiny ihany koa zao ohatrany hoe nisy vono olona mahatsiravina tany Ankazobe tany an, dia nefa migadra 15 taona ilay olona namono, 15 taona fotsiny ny azon'ilay olona namono an, zany vono olona zany tsatokantsy be mihitsy zany mahatsiravina. Ary avy eo naleviny ilay olona rehefa avy eo. Ary eny amin'ny tambazotra tsy ampy 3 taona akory no nigadran'ilay olona, dia eny amin'ny tambazotra tserasera eny ako mahita, dia tamin'ny télé no nahitako hoe ilay olona nanafika tary indray izay nitaraina ny fokonolona sy ny olona tamin'izany, ity tratra manafika ary ity indray. Lasa ny tenako niaraka tamin'ny avocat sy ny cabinet juridique nijery an'ilay taratasin'ilay ilay dahalo tao amin'ny fitsarana hoe efa nisy famoahana an'ilay olona ve ankoatran'ilay didy efa nivoaka. Tsy mivoaka ilay olona, tonga dia nikarapahanay hatramin'ny farany, voaroaka daholo ny lehibe an'ny fonja, ny adjoint an'ny fonja tao Antsiafahy tao, be dia be ny voatsoka tao nandritra an'izay fotoana nanaovako an'izay action izay satria tena nanao action tsika. Teneniko amintsika fotsiny izao a, nisy mpampianatra tao aminay tao amin'ny lycée tao Arivomamy tao, nitafihan'ny dahalo dia tonga dia nitifiriny a, dia io dahalo nanafika io, hay kay a, miaramila, dia anankiefatra ry zareo, maty nitifiriny ilay ramose Mahenina tamin'izay fotoana izay a, ary maty tsy tra-drano. Ireo dahalo rehetrarehetra indray ary efa natao ny vela-pandrika, tratra daholo, fa ilay miaramila nitsofoka tany anaty camp militaire dia tsy nety nivoaka. Ary tsy nety nigadra mihitsy io efa nandritra ny taona lavalava, fa vao tonga solombavambahoaka isika dia niakarantsika teny amin'ny état major mihitsy hoe ireto ny dossier an'io olona io, gendarme maka an'io aty, tsy omenareo ny taratasy ny fitsarana, tsy mamoaka ny retraretra, ka za miteny hoe rehefa tsy ho aterinareo any io dia nareo koa namany a, fa ho avoakako ity zavatra ity dossier ity. Ohatr'izany ihany koa ny nanolanana miaramila anankiray mpianatra amina EPP dia tsy mety mivoaka ao anaty camp izy rehefa avy eo a, ny gendarme tsy mety maka anazy ao a, dia nijoroantsika daholo izany. Efa tena be dia be ny ady nataontsika raha ho tantaraintsika eto a, fa mila fahasahiana e. Ny fitaritana mankany amin'izany fampivoarana sy ny fandrosoana izany a, dia tena mila fahasahiana. Mila fahasahiana ohatr'izao ataontsika izao, rehefa tsy mety dia tsy mety a, ary rehefa mety a dia mety. Dia rehefa hoe tsy mety ka mamay ilay izy ka hemoranao a, dia tsy ho tonga any amin'ilay fanovana mihitsy ianao. Fa rehefa tena izy mamay iny mihitsy ary a, no tena iadivanao mba hahatanteraka an'ilay fanovana, mba hisian'ilay fivoarana ho an'ny tanindrazana, ho an'ny firenena, mba hialan'ilay fanao ratsy tsy mety hatramin'izay. Ampahany kely fotsiny izay fa raha ho tanisaiko eto daholo ny zavatra natao rehetra rehetra dia tena be dia be ary saika ady mamay mamaky lay daholo no natao mba ho an'ny tanindrazana mba hahafahana mametraka ho avy mamiratra ho an'ny taranakitsika. Mahaliana tokoa izany rehetra izany dia hita ianao fa olona akaiky ny vahoaka. Dia hita koa ianao fa tia manao ny andraikitrao communautaire. Tsapa ilay finiavana. Na dia izany ary, député ianao. Misy fanontaniana ity, mbola manao ny andraikiny tsara ve ny Assemblée nationale? Sa lasa fankatoavana fotsiny ny fanapahan-kevitry ny fitondrana? Ny olana izany raha mahakasika ny Antenimierampirenena dia efa fantatritsika angamba hoe eo amin'ilay resaka hazon-damosina foana no tena olana, izany hoe tsy manana an'ilay foto-kevitra ijoroana fa raha lany amin'ny antoko indépendant izy avy any, ataontsika hoe tsy parti indépendant moa izany fa raha lany amin'ny indépendant izy avy any dia lasa IRMAR no betsaka rehefa avy eo. Lany amin'ny antoko hafa izy any dia mivadika IRMAR rehefa avy eo. Izany hoe tsy manana an'ilay hazon-damosina intsony izy izany fa lasa manana fironana mankany amin'izay mpitondra firenena. Raha ny tokony ho izy nefany dia io antenimierampirenena io no ataontsika hoe manana ny fahefana rehetra. Izy no manapaka, mandany ny lalàna ho ampiasain'ny mpampihatra lalàna. Izy no mandany ny tetibolam-panjakana ho ampiasain'ny mpanatanteraka. Izany hoe raha tena miasa tsara araka ny tokony ho izy izany izy dia afaka manova zavatra maro eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha ireny hetsika tamin'ny 25 septembre nanonganana ny filoham-pirenena teo aloha i Andry Nirina Rajoelina ireny dia tokony tsy nisy kory satria raha nijoro ny ataontsika hoe ny solombavambahoaka nanala an'ilay filoham-pirenena satria efa tsy mety intsony ilay fitantanany dia tsy nisy ireny zavatra ireny fa tao anatin'io antenimiera io ihany dia vita. Fa ny olana na efa hitan'ilay solombavambahoaka izao ara fa tsy mety ny ataon'ilay ilay filoham-pirenena na ilay mpitantana ohatran'ilay tranga farany teo hoe ilay antenimiera mihitsy no manofoka ao anatin'ny programa hoe andeha hosoloina ilay mpikambana anankiroa ao anatin'ny HCC nefa tena tsy azo atao ary fotana mahafaty mihitsy izany dia mbola mandeha ihany ilay programa, mbola handeha ihany ilay fandaniana raha tsy nidradradradraina ny tenako irery sisa no maha samy tena mijoro hoe. Tsy mety anie izao zavatra ataonareo izao fa maninona manao zavatra sahala amin'izao e? Dia ohatr'izany foana le izy, ohatry le fambolena vary hybride teo, efa hita fa misy aretina le izy tamy avy any misy an'izao a, tsy mety eto amintsika satria tsisy semence, tsy misy miteny fa mitehaka daholo. Zao a, lasa le fanjakana teo aloha, vadika manaratsy an'ireny indray izy nefa izy ary tao ihany. Zay zany no mila ahitsy kely eto amin'ny tany sy ny firenena, ny zavatra tokony hatao ao anatin'izay manko a, dia ny rafitra ao anatin'ny constitution mihitsy no apetraka be ho an'ny antoko politika, izany hoe izay olona mitsofoka ao anatin'io antenimiera io dia tokony tsy afaka mivadika makary na makary na mivadika maketsy na makeroa mba hialana amin'ilay fanarahana tombontsoa manokana izany. Ndao hiverina amin'ny octobre 2025. Tamin'ny octobre 2025, ny Assemblée nationale dia nisafidy ny fanesorana an'i Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana. Tao anatin'ny tolom-bahoaka, krizy politika ary ny fidiran'ny maramila. Taorian'izay, ny hcc dia nanambara fa banga ny toeran'ny filoham-pirenena sy ny président du Sénat. Ary nanasa ny fahefana maramila notarihan'i Michael Randrianirina handray ny asan'ny filoham-panjakana. Tamin'izany fotoana izany, inona marina ny position anao? Raha mahakasika ny hetsika tamin'ny faha-25 ny volana septambra 2025 moa izany, ny hetsika nanalana ny filoham-pirenena teo aloha i Andry Rajoelina, dia ataoko hoe ny tenako angamba anisan'ny loharano fototra nitarika nankany amin'ireny satria nahoana? Antsika dia tena nijoro foana ary tena nanahirana an'iny fanjakana teo aloha iny mihitsy izay fijoroantsika izay. Niainantsika daholo ny karazana antsonjay rehetrarehetra tamin'izany fotoana izany tahaka ny hoe nanakatonana ny radio amin'ny alalan'ny taratasy avy amin'ny ministera, ny tahaka ny hoe brouillage ny radio ihany koa, tahaka ny hoe eny an-dalana eny tsika tonga dia samborina dia savaina tanteraka mihitsy ny fiarantsika ao anatin'izany mba hijerena hoe sao misy zavatra hafa tampoka ao anatiny ary navelantsika nijery malalaka. Nelingelenina tamin'ny fomba rehetra mihitsy tsika, tsy navoaka ny CAD sy ny sisa satria tsy mety hiaraka amin-dry zareo dia ny angamba ny teniko hoe nitroatra izahay tamin'ny faha-17n'ny volana septambra satria tsy zaka intsony, tambatra daholo ny rehetrarehetra. Ny olona leo delestazy, ny fitantanana ny raharaham-pirenena tsy mandeha izay araka ny tokony ho izy, dia nitroatra izahay nitarika grevy teo Amerikatosika ary tena nafana tamin'izany satria fanenjehana eran'ny tanàna ny tenako tamin'izany fa tsy tratra. Tsy tratra satria izaho no mahalala ny elakela-trano eo fa tsy ry zareo. Ny miaramila sy ny zandarma avy aty Antananarivo nidina tany tamin'izany dia tena tsy toko tsy forohana fa tsy tra-tsy voasambotra isika tamin'izany fa tafatsoaka isika satria efa niomana ny hiala ihany koa isika noho ny antony efa fantatra mialoha fa tsy maintsy hisambotra ry zareo satria tsy tian-dry zareo ilay zavatra ataontsika. Ny fijoroana moa izany dia izao, ny antsika izany io efa faharesen-dahatra hatrany anaty e, hoe tena ity teny ity foana no mahafehy anazy hoe aleoko ny anah maty fahazaza toy izay tsisy raha antenaina amiko eto amin'ity tany fandalovana ity. Inona moa no tiako tenenina amin'izany? Matoa za mbola velona androany dia mbola manantena ny olona miaraka amiko ary za koa manantena fa mbola hahavita zavatra ngeza sy goavana eto amin'ny tany sy ny firenena ary mbola hanova zavatra be dia be tsika, indrindra io resaka fomba fanao maloto mamohehatra io. Ho foanantsika any daholo io resaka kolikoly amin'ny rafitra rehetrarehetra io. Mila foanana daholo io na dia izany rehetrarehetra izany ny hisikinantsika, hijoroantsika, hitaritantsika satria efa solontenan'ny vahoaka isika izao. Miandrandra antsika ny vahoaka mba hitarika an'izany, mba hahatongavan'izany tena hoe fiadanana izany satria isika mihira foana rehefa mihira liram-pirenena hoe hiadana sy ho finaritra, ho sambatra tokoa izahay nefany fiadanana tsy misy. Ny hasambarana tsy misy fa fijaliana foana no hita eto. Madagascar Tribune dia nilaza fa ianao anisan'ny olom-boafidy nanohana ny hetsika ny 25 septembre 2025, talohan'ny nahatongavan'ny Colonel Michael teo amin'ny fitondrana. Ahoana ianao no nandray an'izany risque izany tamin'izany fotoana izany? Ny araka ny voalazan'ny Madagascar Tribune, angamba tsy hoe ekena fa hoe za ny olom-boafidy nitarika voalohany, fa ankoatr'izay angamba dia ny hoe Izaho no olom-boafidy nitsangana voalohany na tamin'ny vahoaka malagasy ary raha tsy nisy an'ireny hetsika nataonay ny 17 septembre teny Ameratosika ireny tsy nitranga mihitsy ilay 25 septembre satria ny fisian'iny hetsika iny no nanambara fa azo atao ilay hetsika satria izay nanao hetsika rehetra rava daholo tao alohan'izay fa iny teo Ameratosika iny tsy rava satria tonga maro ny olona. Teo ihany koa ny hoe Baba sy ry Lily nifampiresaka tamiko dia hoe aa ho taritina aty Antananarivo a. Ireny hetsika ireny amin'ny herinandro dia iny no taritina ny tarika Bidon Humour ry zareo dia avy eo niampita nanao an'ilay programa tery Ambohijatovo rehefa avy eo. Nanohana ny tolom-bahoaka tamin'ny 2025 ianao, fa ankehitriny dia nisy olona niara-nitolona taminao tafiditra ao anatin'ny governemanta, toy ny Fanirisoa sy Lily. Fa ianao, nahoana ianao no tsy nisafidy hiditra handray anjara ao amin'ny fitondrana ny refondation? Ny tiako resahana hoe mahakasika izay fanontanianao izay hoe maninona no tsy nitsofoka tao anatin'ilay fitondrana fanavaozana? Ny antsika araka ilay efa niresahako tary am-boalohany hoe ny fanaovana politika hoa dia mila etika ary mila fantatra tsara mihitsy. Ny nitsofoka na tsy nitsofoka tao, nanana safidy mazava isika hatrany am-boalohany fa ny anahy fotsiny indray ny faharesen-dahatra aty anatiko dia hoe izaho tsy hitsofoka ao anatin'ny sambo anankiray raha tsy efa fantatro ny arrivée-ny. Izany hoe tsy hiditra ao anatin'ilay sambo mihitsy ahako raha tsy efa fantatro hoe aiza ny hiafaran'ilay ilay lalana rehefa avy eo. Fa hatrany am-boalohany dia flou be ilay izy, tsy fantatra mihitsy hoe hatraiza, dia mazava ho azy fa tsy niditra ao anatin'izany mihitsy aho, ary mazava ho azy fa izay no teneniko hoe za hijanona ho solombavambahoaka fotsiny ihany satria tsy fantako hoe handeha ho aiza ny dian'ilay izy. Faharoa manarakaraka an'izay ihany koa dia ny hoe afa-po ve sa tsy afa-po an? Mazava ho azy fa matoa nametraka an'ireny requête teny amin'ny HCC ireny isika dia tsy afa-po. Tsy afa-po satria be dia be ny antony maha tsy afa-po antsika fa lava be raha ho resahana ho resahantsika eto daholo izy rehetra rehetra fa ataoko ambangovangony fotsiny hoe betsaka ny zavatra tena niadivana ho anay avy any ambanivohitra izao dia hoe io resaka fifidianana chef fokontany io miankina aman'aina io satria raha ny resaka kidnapping izao tsika dia be dia be ny olona matin'io resaka chef fokontany io tany amin'ny faritra Anjozorobe iny rehefa tonga ny opération dia tondrotondroiny fotsiny hoe letsy ny dahalo letsy ny dahalo nefany izay olona manana olana ara-tany amin'ilay chef fokontany dia lazain'ny dahalo Ilay mpitandro ny filaminana koa tsy manao fanadihadiana fa avy dia mitifitra fotsiny sy zavatra ohatr'izany. Faharoa manarakaraka an'izay ihany koa dia be dia be resaka fandaminana ny fiainam-piarahamonina, fanoratana ny ao anaty lisi-pifidianana sy ny sisa dia ao anatin'io sefom-pokontany io daholo. Dia izany nefany lasa tendrena indray ilay izy ankehitriny dia mampalahelo izany, tsy tanteraka ilay izy. Ao anatin'izay ihany koa ny fametrahana ny akamakama ao anatin'io ceni io izay tena tsy mety ary tsy ekena mihitsy satria directeur de cabinet an'ny filoha filohan'ny antenimierampirenena no alefany ao anatin'io ao dia avy eo nalany daholo ilay mpikambana rehetra rehetra tao dia avy eo anazy daholo indray ny entiny ao amin'izao dia zavatra ohatr'izany tsy mety koa izany ary efa tsy nekena teo aloha izany zavatra izany be dia be Be dia be tahaka ny hoe ny Rosiana ny anara-maso ny fifidianana eto amintsika nefa ny any amin-drareo tamin'ny 91 ny filoha tany no efa lany hatramin'izao mbola ao ihany izay mifaninana amin'izany na maty na migadra dia hanao zavatra sahala amin'izany koa ve tsika sanatria eto tsy ho filamatra mihitsy aloha izany izany raha ohatra ka izay ny handraisana anazy izay no mampatonga antsika miteny hoe Be dia be, tena be dia be. Io concertation nationale io efa teneniko foana io an, vao niainga tany am-boalohany mihitsy io an, dia efa nandefa proposition be dia be ny tenako, milohan'ny hitaritana an'ilay izy an, avy eo lasa nanaovan-drareo ministeran'ny fanavaozana indray ilay izy ao anatin-drareo, nefa tokony indépendant aty ivelany mihitsy io mahaleo tena, dia zao navoaka aty amin'ny ffkm indray ilay izy an, dia hanao ohatr'izay eo foana tsika, hanao ohatr'izay eo foana tsika nefany an, ny fotoana mandeha ihany koa ao anatin'io an, dia izany rehetra rehetra izany an, mahatonga antsika hijoro hoe misy zavatra tsy mety be dia be ary ny tena mampalahelo koa dia hoe le Gen Z kely le tanora tena hoe reo tena niaraka tamiko hatrany am-boalohany daholo reo a, lasa tsopotsoponina tsirairay. Izay niteny a, nosamborina, dia rehefa voasambotra dia notazomina, dia avy eo sous contrôle judiciaire, dia avy eo tonga dia tsy afaka miteny intsony na indray am-bava raha satria raha hiteny izany dia miverina milatsaka eo an-tampon-doha le sous contrôle iny dia tena hoe lasa mangina le olona. Dia zavatra ohatr'izany izany an, mampalahelo ao anatin'ny tany sy ny firenena raha ohatra ka ohatr'izany ny fomba itondrana an'ilay izy an, izany no mampatonga antsika mijoro, satria raha ohatra ka tsy hijoro izany isika fa hanara-drenirano daholo ny rehetra rehetra dia hoe mety daholo izay atao na tsy mety ara dia tsy tafavoaka mihitsy isika, dia tsisy an'ilay fahasamihafan'ny hevitra dia tsy miady ny hevitra fa hoe manjaka tokana dia ho simba tanteraka ilay nosin-drazana rehefa avy eo an, fa tokony misy balise foana ny miaro hoe tsy mety nge zany zavatra ataonareo zany e, aty nge ny lalana fa tsy any e, zao nge ny zavatra tokony atao e, tsy voatery izay eritreretinay ho mety no mety, na ny eritreretinareo ho mety no mety fa misy tokony eritreretintsika miaraka ny mety, firenena iaraha-manana io, tanindrazana iombonana, samy mitolona daholo ihany fa tsy hoe ilay nitarika tolona tany am-boalohany asesika any am-ponja daholo dia avy eo ilay tsy nitarika tolona tsy credible intsony raha hiteny dia ho taraiky ilay. ilay tanindrazana rehefa avy eo fa lasa mandeha amin'izay tokony andehanany sy mivilana mankany amin'izay tokony hivilianany rehefa avy eo. Izany no mampatonga antsika mijoro, izany no mampatonga antsika miady ho an'ny tanindrazana, ho an'ny fahamarinana sy ny rariny sy ny hitsiny mba hananantsika firenena vanona. Taorian'ny octobre 2025 dia maro ny olom-pirenena nanantena fiovana lalina. Colonel Michael dia napetraka ho fahefana mitarika ny transition. Taorian'ny fanapahan-kevitra ny HCC tamin'ny 14 octobre 2025. Tamin'ny fiandohany, inona ny position anao manoloan'ny fitondrana refondation? Mahakasika ny fitondrana miaramila taritin'ny colonel Michael moa zany dia angamba isika ny tolona e, isika tena niady ary tapaka hatramin'ny tanana mihitsy hatramin'izao mbola bila tanteraka fa tsy mety mihitsy intsony ity tanako ankavia ity dia tena hoe nanana espoir tany am-boalohany, nanantena hoe hiova amin'izay ny tany fa ity misy olona, olom-baovao, olon'Andriamanitra, olona tia ny tanindrazany ary tena hisy fiovana goavana eto Madagasikara. Rehefa nandeha nefa ilay izy tena hoe tsy ampy amam-bolana, tsy ampy herinandro, tsy ampy tapa-bolana akory dia nisy olona nanaloka be dia be izay olona tena nanana ny tantarany sy ny ratsan-tanany lava teto amin'ny tany sy ny firenena tamina resaka kolikoly sy ny sisa. Dia efa tena tsy tafatombina intsony tsika hoe reto olona ireto dia tsy hisaina afa-tsy ny azy ihany ary reto olona ireto dia tsy hanao afa-tsy izay mampety anazy ihany. Ary ireto olona ireto dia efa nisy tantara ohatr'izao. Dia maninona ireo? Asa nareo raha nahatsikaritra, efa nanao fandaharana be dia be tsika efa niteny foana hoe président an, raha ohatra ka tianao ny hahazahoana an'ilay antsoina hoe fahatokisana avy amin'ny vahoaka dia asoro ireo olona manodidina anao manana tantara maloto teto amin'ny firenena, manana dossier maloto fa manaratsy endrika an'ilay fitondrana ao. Vao mainka moa ny mpiara-dia aminy mbola nanao hoe Andriamanitra kelinay ireny izao, dia lasa tena tsy tafavoaka intsony ilay izy. Rehefa avy eo anefany an, nataony tanana ihany koa amin'ilay zavatra mitranga aty ambadika sy izay fantatra rehetra rehetra, dia tena mbola manahirana ny saina ihany koa ny mieritreritra anazy ary izany isan'ny nanosika antsika hoe tsy tafapetraka intsony ilay fahatokisana ary tsy izaho irery ihany fa hatramin'ny Malagasy rehetra, eo ihany koa ny eveka, eo ny rehetra rehetra, samy mitaraina daholo satria na teto anivon'ny Antenimierampirenena ary dia hoe ilay ataontsika hoe solombavambahoaka Irmar sy miaraka tamin'ny fitondrana teo aloha lasa miaraka amin'ny fanavaozana daholo. Ataontsika hoe nisy fotoana raha natsikaritra nareo le gros bras niaraka tamin'ny TMA sy ny sisa rehetra rehetra ireny lasa miaraka amin'ny fanavaozana daholo ihany koa. Ataontsika hoe efa tena lasa vilana tanteraka mihitsy ilay izy raha izany ny azo ilazaina anazy e. Dia izany foana mbola nahampatsiahivina hoe nareo io anie lasa mila miverina kely e, fa ilay toky ilay vahoaka mihitsy no sahirana ao anatin'ilay izy. Ilay izy an, tokony haverina foana hoe nisy tolona natao teto nahatonga an'izao. Tsy mibasy, raha mibasy nareo irery na tonga dia nakana an'io an, zavatra hafa mihitsy ny tantara teto, mety nisy akitifitifitra be teto na tsy haiko. Ny resaka reconnaissance internationale koa zavatra hafa mihitsy no nitranga. Fa nisy an'ireny hetsi-bahoaka ireny, dia avy eo an, farananareo tamin'ny indray andro niaraka tamina ataontsika hoe véhicule blindé anankiray fotsiny an, dia zay dia vita ilay izy rehefa avy eo. Hoe nivoaka ny véhicule blindé dia azo tamin'iny indray andro iny ilay izy an, dia avy eo lasa tsy considerena intsony ilay mpitolona rehetra rehetra fa lasa ilay olon'ny fanjakana teo aloha daholo no mandrakotra an'ilay fanavaozana dia lasa misalasala be ihany ny olona ary mbola ny tena zava-doza ary an, ilay olona nitolona rehetra rehetra alefa any am-ponja daholo fa ilay olon'ny fanjakana teo aloha no lasa omena sehatra amin'ny sehatra rehetra rehetra dia mampalahelo, mampalahelo raha ohatra ka ohatr'izay ny hitondrantsika ilay firenena fa ny ahy miteny foana hoe ny hevitra tsy voatery mitovy, ny hevitra tera-bary ary hevitra ifanakalozana no mahatsara fihavanana ary tokony hahay hihaino foana dia hahay haka lesona foana ihany koa satria ny olombelona mijery ny olombelona mahita ary ny olombelona mitroatra amin'ny ora tsy ampoizina dia izany izany tena tokony hakantsika lesona foana izany fa indraindray tsika mieritreritra hoe mandeha ilay izy dia mandeha foana tsika, mandeha foana tsika dia hoe izay izao ny eto amin'ny fanjakana dia manao pression, manao an'ny rehetra rehetra. Izay manotohana anay dia ataonay an'izao, ataonay an'izao, angamba tsy any intsony ilay izy e. Tsika ange tokony mahay maka lesona amin'ny lasa foana tsika e, mba ahafahantsika manatsara ny ho avy e, fa tsy hoe hikorontana eto foana ny tany sy ny firenena ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Izay angamba no raha ataoko ambangovangony ilay izy an. Dia ny tena mampalahelo ihany koa ao anatin'izao zavatra rehetra rehetra izao, isan'ny tena hoe nahakivy sy nahadiso fanantenana ihany koa ity fampiasana kaonty fako ity. Io tena hoe nataon'ny fanjakana teo aloha mampiasa kaonty fake be dia be, avy koa izy rehetra rehetra manao tena efa aman'arivony, aman'aliny, an-tapitrisany, tsy hainao intsony hoe firy ny isan'ilay izy, dia lasa ohatr'izany ny fomba iainantsika ao anatin'ilay izy, dia mampalahelo ny firenena raha ohatra ka ohatr'izany ny hitondrana anazy, fa tokony hoe mijoro amin'ny marina sy ny hitsiny sy ny fahamarinana, dia izay tena hoe hevitr'olona, olona misy no ampiadiana fa tsy resaka mampiasa zavatra tsy manjary ohatran'izany. Ao anatin'izany ihany koa ny hoe isan'ny tena hoe mbola mahakivy ny mahita ny hoe ankehitriny lasa mifaninana amin'ny resaka fandrarana amin'ny famokarana eny amin'ny tontolo ambanivohitra ny fitrandrahana volamena. Lasa miroborobo fatratra be ilay volamena ary isan'ny mahakivy ihany koa na ny mahita ary hoe Eto Madagasikara ny resaka permis d'exploitation minière rehetra rehetra, fitrandrahana harena an-kibon'ny tany tsy mipetraka ara-dalàna. Tsy fantatra intsony hoe iza no manana inona, ny an'iza no tena izy, ny an'iza no vorontsiloza. Ary tsy tafapetraka intsony ihany koa ary tsy voafehy ilay ataontsika hoe exportation illicite na fanondranana tsy ara-dalàna volamena. Nefany ny ataon'ilay fanjakana antsika hatramin'izao roaplanina hi-scanner an'ilay harena no hafarany. Ilay taratasy tsy voafehy, ilay fanondranana tsy ara-dalàna tsy voafehy, dia roaplanina hi-scanner an'ilay harena indray no hafarantsika. Mazava ho azy fa rehefa mahita an'ilay harena hoe atsy misy dia hisy hitrandraka indray izany, hisy hitrandraka atsy, atsy, atsy nefany ny eto ary tsy voafehy. Raha tena hanavao nefany dia tokony hoe fehezina aloha ilay efa misy mba hahafahana manatsara ny ho avy fa tsy hihazakazahana ilay ilay fitrandrahana nefany ilay fanondranana raha tsy voafehy, ilay fitrandrahana raha tsy voafehy ao anatin'izany, dia izany rehetra rehetra izany no mampatonga antsika kivy indraindray fa mino sy manantena e! Fa mbola ho avy ilay maraina ary any andro any volana any taona, mety mbola ho tonga saina ry zareo hanintsy ny tsy mety ary hahay hihaino an'ireo rehetra izay miteny fa tsy hoe ratsy daholo akory izay miteny rehetra rehetra ka hoe tokony halefa mankany am-ponja. Manantena fa ho henon'ny fahefana ny hafatrao. Ndao ary tohizintsika indray ny fanontaniana. Tamin'ny 13 mai 2026 dia nanao saisine tao amin'ny HCC ianao. Lasa ny Haute Cour Constitutionnelle fa nametraka requête nikendry. Fa dia efa eo ny autorité militaire ny Colonel Randrianirina. Dia raha mazava tsara dia azahoana ny fanesorana ny Président de la Refondation sy ny fanoloana azy amin'ny autorité militaire hafa. Fa maninona ianao no nandray an'io andraikitra io? Pourquoi avoir pris cette initiative? Raha ny mahakasika ny requête teo anivon'ny HCC angamba no hazavaina dia somary lavalava, tena lava be mihitsy izy iny an! Fa raha fintiniko dia ny hoe ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia nisafidy ny hanaraka ny lalàmpanorenana araka ny fanapahana nataon'ny HCC tamin'ny 14 octobre 2025 dia nisafidy ny hanaraka ny lalàmpanorenana izy. Ilay lalàmpanorenana anefa tsy hajainy mihitsy ilay sortie de crise hozy izy tsika, tsy hajain-dry zareo ilay izy, tsy arahany araka ny tokony ho izy na dia nanao rappel anazy tsika tamin'ny alalan'ny fametrahana an'iny requête iny hoe tsy hajainareo ity lalàmpanorenana ity, ity izany ny sazy mety hihatra aminareo amin'ny maha zava-dehibe an'io lalàmpanorenana io satria tokony arahana tahaky ny anak'andrimaso raha izay no voalaza ao anatin'io fa tsy afaka hivilivilianana na amboarimboarina na ialana io lalàmpanorenana io dia nametraka an'ireny isika mba hisoloantsika tena ny vahoaka. Mba tsy hisy hiteny indray rahampitso raha afaka ampitso hoe tsy maintsy nidina an-dalambe izay satria tsisy olom-bavim-bahoaka eto Madagasikara afaka mijoro. Dia nijoro tsika na isika irery ary. Tsy fahotana izany fa andraikitra, zo sy adidy rehefa mahatsapa ianao hoe tsy mety araka ny fahatsapan'ny tenanao sy ny fonao dia mijoro ianao ao anatin'izany rehetra rehetra izany dia nijoro isika. Inona avy no tsy mety? Be dia be ary tsy ho voatanisako eto daholo izy rehetra rehetra fa mila mandinika ry zareo ary mila mamaky an'iny requête iny. Efa tsy lany moa izany ilay izy, efa tsy recevable ilay izy teo anivon'ny HCC dia ny anah mipetraka fotsiny hoe vita ny adidiko amin'ny maha solombavambahoaka anah, amin'ny maha solontenan'ny vahoaka anah, nanao ny dingana ahako mba hahafahako mitondra an'izany feon'ny vahoaka izany fa rehefa tsy lany ilay izy dia izay izany no navoakan'ny HCC dia manaja an'izay aloha ny tenako fa kosa mbola mangataka foana anie ahako ho an'ny fitondrana ankehitriny hoe mba vakio ireny zavatra. nataontsika requête ireny ary mba raiso ho lesona, ahitsio ireny rahampitso sy rafakampitso fa efa eo nareo aloha izany araka ny fanapahan'ny HCC dia mba ahitsinareo ireny mba tsy hanao an'ireny tsy mety ireny intsony nareo ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Faharoa manarakaraka an'izay ihany koa dia ny hoe efa nanao an'ireny dingana ireny isika mba hahafahantsika manavotra sy manampy ny firenena ao anatin'izay rehetra rehetra izay ka tsy tanteraka ilay izy fa nolavin'ny HCC moa izany dia hoe tsy fahotana akory ny nametrahako an'ireny fa rafitra ao anatin'ny firenena repoblikana sy ny tany demokratika io dia najaintsika izay rafitra izay hoe ity ny lalàna ahafahana manao an'izay zavatra izay dia nataontsika izay ary zo antsika izay zavatra izay fa tsy hoe izay olona manao an'izay zavatra izay akory tonga dia raisina fahavalo dia amoronana dossier dia tadiavina gadraina fa lasa ohatran'ny hoe nareo rery izany sisa no afaka miteny sy maneho hevitra sy manao an'izao rehetra rehetra dia izay gadrainareo migadra dia izay samborinareo voasambotra dia izay ataonareo an'izao dia lasa ohatr'izany. Tsy mety izany fa mety hanahirana izany ary mety hatezitra ny vahoaka ihany koa izany any aoriana any fa aleo mifampihaino isika dia aleo mba ataoko hoe mifampicomprendre isika ao anatin'izay rehetra rehetra izay satria dingana iray no lalovantsika iny araka ny adidy sy andraikitra sy ny asa sahanintsika ary naharesy lahatra antsika miaraka amin'ireo ataontsika hoe ray aman-dreny, miaraka amin'ireo ataontsika hoe vahoaka malagasy izay resy lahatra tao anatin'ilay izy, miaraka amin'ireo ataontsika hoe izay mahatsapa tena hoe misy zavatra tokony hahitsy sy hatsaraina eto amin'ny tany sy ny firenena dia efa iny ny valiny valiny nalefan'ny HCC hoe tsy recevable ilay izy fa mba anjaranareo ny manitsy an'ilay izy ho an'ny tanindrazana, ho an'ny taninjanaka, mba vakio tsara iny taratasy iny mba ahafahanareo manitsy ny ho avy rahampitso fa tsy izaho nametraka an'iny indray no raisinareo fahavalo rehefa avy eo dia lasa ohatran'ny hoe hifanenjana eto hoe iza no mafy be na iza an'izao na iza an'izao. Tsy vahaolana izany fa ny firenena no mila jerena, tanindrazana no mila banjinina. Andao tsika hiresaka ny immunité parlementaire anao. Namafisin'ny minisitry ny fitsarana fa misy fangatahana hanesorana ny immunité anao any amin'ny Assemblée nationale. Araka ny lazainy dia tsy noho ny hevitra politikanao no nikendrena anao fa noho ny ahiahy momba ny financement amin'ny tentative de déstabilisation présumée. Dia inona ny valin-teninao amin'izany? Taorianan'ireny fametrahako taratasy teo amin'ny HCC ireny moa izany dia nitranga daholo ny zavatra rehetra rehetra. Tahaka ny hoe tratran'ny contrôle fiscal ny tenako izay lasa instrument mba hanaovana pression. Tahaka ny hoe tratran'ny brouillage ny radio dia lasa instrument koa izany rehetra rehetra izany. Tahaka ny hoe tratran'ny fandotoana eraky ny Facebook hoe nomeny Iva vola, Iva izany mbola tsy ary hitako hatramin'izay niainako ary mbola tsy fantako akory raha tsy za iny voatonona iny hoe misy an'izany Iva izany ary voatonona daholo ity rehetra rehetra ity. Mampalahelo, misy olona henoko any, olona mpandraharaha vaventy misy misambotra fotsiny tsotr'izao lazainy hoe mamatsy vola antsika sy ny sisa dia mampalahelo daholo izany rehetra rehetra izany fa raha mahafantatra ny tantarako sy ny zavatra ataoko nareo ary mba tena midina mihitsy dia mba jereo hoe ohatry ny ahoana ny fifanampiako amin'ireo tantsaha ireo, ahoana ny approche-ko ahafahako manatanteraka an'io io tsena be fivoarana io, hoe inona ny ataoko, ahoana ny fanampiako ny olona na ny fiangonana na ny zavatra ohatr'izany amin'ny alalan'ny ny activité ataoko, ahoana ny ahafahako manampy ny mpiara-belona rehetra rehetra amina resaka tsy resaka vola sy zavatra ohatr'izany dia mahafantatra nareo hoe tena mendrika ho tohanana ary mendrika ampiana ary tokony hiarahana miasa mihitsy fa ilay izy mandoto ohatran'io tena mba io zany fomba fanao politika tena mamohehatra e, manimba ny firenena, mamotika ny tanindrazana mihitsy ary tokony hialana ny zavatra sahala amin'io. Tsy haiko hoe ny tenako ve no mbola tsy ao anatina politika avo lenta ohatr'izany ve sa hoe tena za mihitsy ve ny fomba fanaovana politika fa ny ahy ny teniko androany dia ny hoe tsy izany no tokony ho fanaovana politika ary tokony hisehatra isika rehetra ao anatin'io politika io mba hitondra fiovana, mba hisian'ny fivoarana ho an'ny rehetra rehetra fa raha ohatr'izany foana ny atao na dia voatelina ny marina ary manjaka ny tsy rariny ary izay olona manana marina ka mijoro dia voasesika any am-ponja daholo fa ny olona manana ny diso no lasa. Iriaria hoe hiteny hoe io ny marina amin'ilay zavatra diso ka dia tsika hijoro hatramin'ny farany e, ady hatramin'ny farany, tsy olona ny adivana fa ilay zavatra tsy mety no edivana mba tsy hanjaka eto amin'ny tanindrazana intsony. Manana fifandraisana amin'ny vatana na akolaka ve ianao amin'i Rajoelina na Ravatomanga ao anatin'ity raharaha ity? Io moa izany hamafisiko foana ihany hoe efa finiavana te handoto mihitsy fa ataoko hoe raha nisy olona tena niady nijoro nanalana izany Andry Rajoelina izany, nanafongorana amin'izany hoe fanjakanjakana izany Mamy Ravatomanga tamin'ny sehatra rehetra izany dia ny tenako angambany, tenako niady ary tena nijoro nanao an'izany rehetra rehetra izany fa amin'izao manko efa tena hoe lasa tsisy bala intsony ry zareo fa izay mijoro rehetra rehetra dia lazaina fa hamerina. Ilay izy anie misy zavatra lojika tokony mba fantatritsika ihany e. Raha miteny izao aho hoe hamerina an'i Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga ary migadra any Maorisy koa iza ny afaka ny hamerina anazy? Ny Maorisiana no mitazona anazy. Izany izao zavatra tsy lojika mihitsy izany resaka izany. Misy indray miresaka hoe nahazo vola tany amin'ny iva omena an'ilay HCC, le iva nefa raha ny resaka mandeha eto amin'ny tambazotra dia hoe ohatran'ny vadina mpikambana ao amin'ny HCC ihany, koa maninona raha nomen'le omen'le vadiny an'le omen'le iva an'le vadiny le izy dia omeny an'le namany ao amin'ny HCC, fa atao inona aty amiko indray ny avy any aminy ny akaty ny andeha akary, zavatra tsy misy lojikan-javatra ihany zany mila fantarintsika satria be dia be le zavatra miparitaka amin'ny Facebook sy amin'ny tambazotra ao anatina fanaratsiana dia ny ahafantarana an'ilay izy hoe tsy marina dia zavatra efa hoe efa ho 100 angamba ny aparitaka ry zareo samy hafa daholo anenjehana fa ny tsy haiko aloha hoe hatraiza ny fetran'ny famoronana dossier sy ny zavatra ohatr'izany fa mbola apetrakitsika foana hoe madio ny tanantsika, tsy nisy ambadika fa resen-dahatra no mitondra antsika ary ady madio ny ataontsika rehefa tsy tafavoaka iny dia mijanona eo ny dingana ara-dalàna afaka ataoko, tsy misy afaka ataoko intsony fa tapitra eo iny aloha fa anjaran'ny fanjakana no mijery hoe inona ny lesona azo tsoahana tamin'ireny zavatra nataoko ireny ary vakiana tsara iny requête napetraka iny, inona ny afaka ahintsy par rapport amin'iny dia anjaran-dry zareo no mijery an'izay mba ahafahany manatsara ny diany amin'ny ho avy amin'ny ambin'izay hitantanany eo mba ahafahana Tsy misy indray olona andeha hametraka requête sahala amin'iny rahampitso rafakapitso fa raha mbola hoe ho repeter foana ny tsy fanajana an'io resaka constitution sy ilay ataontsika hoe ilay taratasy nosoniavina nanaovana ilay sortie de crise iny dia mbola hisy hametraka ohatran'io indray rahampitso rafakapitso. Mety tsy ho izaho intsony fa mety olona hafa indray no resy lahatra tamin'io zavatra efa napetraka io dia mety hibata an'iny indray ary mety ho ampiany zavatra hafa indray ao anatin'iny raha ohatra ka mbola Hanohy ohatran'io ihany ianareo fa vakio tsara dia ahintsio re izay tsy mety e! Tena hoe ampanetren-tena tanteraka ny itenenana an'izany amin'ny fo feno fitiavana ny anoronanareo an'izany, izay tsy mety na bilabila ahitsio ary mahaiza miheno olona fa tsy izay olona miteny ka manohatra ny hevitrareo retraretra dia olon-dRavatomanga na olon'i Andry Rajoelina na nahazo vola tary sy tary ary hamoronana dossier dia ho alefa any am-ponja. Aza manao an'izany re tompoko. Zany no tena isan'ny tena nampalahelo anah tamin'ireny tanora namako niara-nitolona tamiko rehetra ireny, misy tena tanora avara-pianarana nianatra ireny nefa tonga dia samborinareo, asesikareo any Antanimora ny sasany, nasesika any Antsiafahy ny sasany, tazomina ela be tany amin'ny BC sy ny sisa tany ny sasany dia tena mampahonena ny zavatra ohatr'izany, aoka re mba tsy hiverina intsony eto amin'ny tany sy ny firenena fa tandrazana iarahantsika manana ity, isika rehetra samy tompony ity, tsy voatery hitovy hoa ny hevitra, tena tsy voatery fa afaka ampiadiana ny hevitra dia resaka hevitra ampiadiana no mahatsara fihavanana hoy izay Malagasy dia alao mirona mankany amin'izay kokoa toy izay hoe andeha hitsipona an'izao sy ny sisa sy an'izao fa misy farany foana ny zavatra ohatran'io raha vao manao zavatra ohatran'io nareo dia alao tsy miditra amin'izay zay angamba ny teniko androany. Andriamatoa Député, maro ny olom-pirenena no naheno anao nitsikera momba ny fitondrana ankehitriny. Koa ankoatr'izany dia te hahafantratra koa izy ireo fa inona marina ny vahaolana afaka atolotra ho an'i Madagasikara? Inona marina ny vision politikanao hanatsarana ny fiainana andavanandron'ny Malagasy? Ary indrindra indrindra, ahoana no fomba hiadivana amin'ny kolikoly eto Madagasikara? Zavatra tiako horesahana amintsika ihany koa ary tokony ho ampitaina amintsika hoe isan'ny zava-dehibe. ahafahana mampandroso haingana an'ilay antsoina hoe économie locale, dia ny hoe fahatongavan'ny vola any am-paosin'ny olona. Raha vao miresaka fahatongavan'ny vola any am-paosin'ny olona anefa isika dia tonga dia mieritreritra hoe famoronana asa izany. Mety hoe fambolena dia misy lalam-barotra, asa izany. Mety hoe orinasa dia misy mpiasa mikarama, asa izany. Rehefa ta lasa any anaty paosin'ny olona ireny vola ireny dia izao foana no tadidio hoe velona ilay olona dia velona ilay tanàna. Velona ilay tanàna satria afaka mifamelona izy. Manam-bola ilay olona, afaka mividy zavatra eny amin'ny épicerie izy, afaka mividy lamba ho an'ny zanany izy, afaka mampianatra ny zanany mianatra izy ary afaka manao ny asa aman-draharaha rehetrarehetra izay hampiditra vola mankany amin'ireny orinasa kely madinika be dia be ireny izy, dia izay ilay antsointsika hoe miodina sy velona ilay économie locale. Ny zavatra mampalahelo nefa dia izao, raha mijery tsika ny tantara politika teto Madagasikara dia izao, nisy filoham-pirenena tafiditra dia nipotehany ohatra ireny orinasa Tiko sy ny sisa ireny nefa nisy mpiasa be dia be tao anatin'ireny. Nisy filoham-pirenena lany dia nanafarany briquet ohatra ny AFMA satria adversaire politikany dia maty tanteraka ilay AFMA satria tsy afaka mifaninana amin'ilay briquet. Nisy filoham-pirenena ihany koa tafapetraka dia nipotehany ohatra ilay savony nosy nanafarany an'ity savony karana be dia be ity dia torana tanteraka ilay orinasa satria tsy afaka nifaninana. Nisy ihany koa ataontsika hoe zavatra tokony tsy hadinoina ireny resaka lambo ireny natanjaka teto amin'ny tany sy ny firenena. Niditra ny vahiny, ny karana, nitondra lamba avy any ivelany avy any izy. Maty daholo ny mpanjaitra malagasy rehetra rehetra nefa nanana ny hasiny, nanana ny lazany izany mpanjaitra malagasy izany fa noho ny fidirana lamba nafarana avy any amin'ireny toerana tsy afaka ifaninanan'ny mpanao ireto iny, maty saika mitsipozipozy hatramin'ny cotona sy ny sisa, ny orinasa malagasy amin'ny lamba izany tsy tafavelona, tsy velona intsony ankehitriny. Eo izany potika daholo ilay création d'emploi na ilay famoronana asa noho izay antony izay. Eo ihany koa ny zavatra tsara ho fantatr'tsika ihany koa ao anatin'izany zavatra rehetra rehetra izany dia izao, ny eto Madagasikara ny zavatra misy vola rehetra dia tsy ny gasy no manao anazy, tsy ny malagasy no manao anazy, ny zavatra tsy misy vola rehetra dia ataon'ny malagasy, tahaka ny hoe fanafarana vary dia tsy manao anazy ny malagasy fa saika vahiny no betsaka ao, tahaka ny hoe fanafarana an'ireny lamba ireny izay tena ambony be ny filàna amin'ny resaka akanjo eto Madagasikara dia fantatrareo ihany fa ny vahiny ihany koa, tahaka ny hoe fanondranana ny harem-pirenentsika. Tafiditra ao anatin'izany ny harena an-kibon'ny tany sy ny sisa dia vahiny daholo no manao anazy. Ny Malagasy izany rehefa manao zavatra dia izay zavatra tsisy vola, izay ambinambiny no afaka ataontsika ao anatin'izany. Zavatra mampalahelo ihany koa eto amin'ny tany sy ny firenena dia izao, manjaka loatra ilay kolikoly amin'ny sehatra rehetra mihitsy ary amin'ny lafiny rehetra. ka mahatonga an'ilay firenentsika ho rendrika tanteraka. Aiza ve ko? Raha mandinika isika araka ny tenin'ny rapport nataon'ny governoran'ny banque centrale dia ny hoe 20 tonnes annuel ny volamena exporté illicitement, izany hoe naondrana tsy ara-dalàna. Izany 20 tonnes izany nefa efa tonga any amin'ny 3 milliards de dollars mahery any izany. Dia izany volamena izany tsy misy rapatriement de devise. Tsy miverina eto ny vola nivarotana an'izany. Dia inona ny vola iainantsika ho ampiasaintsika eto rehefa tsy tafaverina eto izany? Io tahaka an'ilay hoe mpivady miara-miary an, dia avy eo mahazo vola be zareo an, dia tsy nentin'ilay rangahy tao an-trano ilay vola fa nomeny an'ilay sipany. Handroso ve ilay tokantrano ato raha tsy tonga ao ilay vola? Tsy handroso. Ohatr'izay koa ilay Madagasikara. Tsy handroso satria lasa any Dubaï. Rariny loatra raha ny trano any Dubaï no mijoalajoala fa ny eto amintsika tototra ny lakandrano, tototra ny tanimbary noho ny fangadiana volamena. Zavatra ohatrohatr'izany izany mba tiako horesahana amintsika androany mampatonga antsika hijoro foana ihany koa. Io resaka kolikoly amin'ny lafiny rehetra io dia io no tena manimba sy mamotika ny firenena satria nahoana hoy isika? Ny tanindrazana izany dia tokony hametraka an'ilay antsoina hoe redevabilité ny mpitondra. Ny mpitsara ve mba redevable amin'ny olona raisiny? Izany hoe mila mamerina an'ilay tamberina andraikitra mankany amin'ilay vahoaka raisiny izy, tsy manao kolikoly izy, mandray tsara ara-dalàna, tsy manao favoritisme na zavatra ohatr'izany. Inona ny sazy tokony hahazo an'ireny olona ireny raha manao zavatra sahala amin'izany? Ny mpitaky hetra mba maka ny ara-dalàna, tsy mieritreritra izay tombontsoa be ho azy fa mba mitsofoka ara-dalàna amin'ny kitapom-bolam-panjakana ary tsy manasola an'ilay Malagasy andeha handoa hetra. Sahala amin'izay daholo ny amin'ny sehatra rehetra izay tsy ho voatanisako hoe ny any amin'ny douane mba ohatr'izay ihany koa mba miditra tsara ny volam-panjakana. Ny Malagasy anie samy vonona ny handoa hetra daholo fa ny olana dia izao, aloa le hetra nefa tsisy fotodrafitrasa tonga any ifotony. Any ifotony ihany na ny karama amin'ny sefom-pokontany ara tsy voaloa fa mitambatra 3 taona nefa ny 50 000 ariary isam-bolana nefa ny voatrinona ny vola tantanan'ny fanjakana foibe. Dia zavatra ohatr'izany no mahatonga antsika hoe misy zavatra tokony hovaina be dia be ary ny tena mila ovaina voalohany dia io resaka kolikoly io. Tsy maty manota. Reo aloha, reo aloha, reo aloha. Ankoatr'izay mandeha ho azy daholo ny ambiny rehetrarehetra. Ny insécurité sy ny sisa mampatonga ny insécurité mihanaka noho ny kolikoly mihanaka ao anatin'ny fitsarana. Fa raha izay tonga ao amin'ny fitsarana ka nanao ny hadalany, gadra daholo, tsisy manao ratsy intsony ny olona. Ny olona anie hoa vonona ny handoa hetra ara-dalàna araka ny tokony ho izy raha misy le tamberina andraikitra ataon'ny fanjakana amin'ny fotodrafitrasa eny ifotony. Fa noho ny tsy fisian'izay, mitsoaka mihitsy ary ny ataony hoe lasa any irery any indray ireo vola ireo. Izany zavatra izany izany mila jerentsika, mila ampandrosointsika ary mila mandray anjara isika mitondra ilay fiovana e, ahafahana mampandroso. Ary be dia be ny zavatra tokony hatao eto amin'ny resaka famoronana asa tahaka ny hoe inona ny hanafarantsika an'io menaka io, io menaka io firy millions de dollars isam-bolana ny filana ara-menakitsika eto nefa maninona ilay izy no tsy eto no vokarina. Raha vokarina eto anie io e, ny tantsaha mamboly soja, mamboly voanjo, ilay orinasa lehibe manodina, ny zanaka malagasy miasa ao amin'ilay orinasa lehibe, mivoaka ny vola rehefa avy eo, tsisy hoe andeha hividy an'izao ary fa miverina mankany amin'ilay tantsaha, miverina mankany amin'ilay mpiasa malagasy, mihodina any an-tanàna ny vola. Rehefa mihodina any an-tanàna hoa ilay vola dia velona ny économie locale satria latsaka ao anaty paosy, afaka mividy sôgany, laoka sy ny sisa ny olona, afaka mividy akanjon-janany, afaka mampianatra ny zanany, afaka mamboatra trano, afaka manao ny rehetrarehetra, fa rehefa tsy miditra ilay vola, tsy créer-ntsika ilay emploi, tsisy n'inon'inona ho ataontsika eto fa zany mila fandinihana lalina ary mila mametraka rafitra, indrindra na resaka banky zany na resaka financement zany na resaka zavatra sahala amin'izany zany, misy structure tena mijoro tsara, lava be raha ho resahako eto zany fa tiako horesahana aminareo ambangovangony fotsiny ahafantaranareo hoe misy foto-kevitra tena ijoroana ary misy zavatra tena maharesy lahatra antsika. Ny zavatra tena tokony hatao zany dia mila mpitondra akaiky vahoaka, mila mpitondra miara-dia amin'ny vahoaka ary mila mpitondra tsy lavitra ny vahoaka satria lasa lavitra be loatra le mpitondra sy le entina dia rehefa mifanalavitra be loatra ireo mpitondra sy entina ireo dia inona ny zavatra mitranga? Lasa manararaotra ny eo anelanelany eo. Raha hiantso le hoentina aty tsy ho henon'ilay mpitondra aty, ilay mpitondra aty koa nefany tsy manana accès amin'ilay hoentina ato. Rehefa avy eo lasa ilay eto anelanelany rehetrarehetra mitsetsitra an'ilay entina daholo, managadra an'ilay entina amin'ny tsy ara-dalàna rehefa tsy mamoaka vola, dia lasa zay ny sary miseho amin'ny sehatra rehetrarehetra, tena amin'ny rehetrarehetra mihitsy. Raha mijery any amin'ny miaramila tsika izany rengagement militaire izany mbola tena farany henjana kolikoly ao anatin'izany. Raha miresaka any amin'ny fitsarana tsika, izany fampidirana magistrat izany impiry ravaina, impiry averina noho ny resaka kolikoly ao anatin'izany. Raha hiresaka fampidirana mpampianatra fram sy ny sisa tsika, Tsy ho teneniko intsony koa ny ao anatin'izany fa tena be dia be. Ary ny fanjakana izany dia tokony hanafoana an'io resaka kolikoly io amin'ny endriny rehetra, amin'ny sehatra rehetra rehetra ary tokony hametraka izany zéro tolérance izany. Raha vao tsy hentitra tsara ny lohany dia tsisy fiovana mandeha eo. Ka izany atsipitsika izany hevitra rehetra rehetra izany mba ho sainan'ny mpitondra hoe tena mila fiovana tena izy anie e, tena mila fanovana tena izy anie ity Madagasikara ity e, mila mpitondra tena masahy sy vonona anie e, ary mila mahay sy mahalala ny rafitra rehetra rehetra anie mba hahafahana mitarika mankany amin'izany tena fandrosoana izany ihany koa. Andriamatoa Député, efa tonga amin'ny faran'ity dinika ity isika. Ankoatry ny zavatra efa niresahana teto, dia inona ny hafatra tianao hampita amin'ny olona mijery antsika? Raha sanatria ka voasambotra ianao, dia inona no hafatra tianao havela amin'ny vahoaka malagasy? Hamaranako an'ilay fanontanianao angamba dia sady hametraka ny veloma mandra-pihaona sahady aho ho antsika nanaraka an'ity fandaharana ity. Tena lavalava. Izay fotoana resahantsika teto izay dia ny hoe isika anie ataoko hoe miady amin'ny rariny sy ny hitsiny e, miady amin'ny fahamarinana e, ary tsy tokony hitako angamba hoe inona no tokony hisamborana antsika. Io averiko foana hoe tsy fahotana, tena tsy fahotana velively ny nametraka an'ireny taratasy ireny teny anivon'ny HCC fa noho ny faharesen-dahatra tato anatiko, noho ny fahitako ny mimenomenonan'ny olona ao anaty tambazotra, noho ny fahitako ny fandraisana anjaran'ny eveka, noho ny fahitako an'ny ilay ataontsika hoe didy navoakan'ny HCC tamin'ny 14 octobre 2025, izay tsy narahan'ilay fanjakana intsony mihitsy ny tapaka rehetrarehetra tao raha amin'ny zavatra ataony rehetra, dia hoy za hoe fotoana kosa angamba izao tokony hijoroana e. Na dia nijoro isika, na dia iny navoakan'ny HCC, dia rehefa iny navoakan'ny HCC dia non recevable izany ilay izy, dia anjaran'ny mpitondra indray kosa ny mametraka hoe ny olona manao an'izany ve dia tokony ho alaina fahavalo, ny olona manao an'izany ve dia tokony hamoronana dossier, ny olona manao amin'izany ve dia tokony ho haratsiana handaniana vola be manao zavatra manao an'izao rehetrarehetra izao. Fa ny olona manao an'izany no tokony ho fantarinareo hoe olona manana ny foto-keviny, olona manana hevitra ary olona ataoko hoe mijoro amin'ny heviny hatramin'ny farany dia tokony mba henoinareo, vakianareo ireny zavatra natao rehetrarehetra ireny fa tsy ho enjehinareo ary tianareo ho potehina mba ho nareo irery sisa ny hanao an'izay saim-patanareo. Izany izany tokony hialana izany izany fomba fijery izany, tena mba miangavy araka izay azo atao fa sady tsy hahasoa no tsy hahatsara izany zavatra izany fa tsy mety izany fa raha sanatria vava ladin'ny lela ka hoe voasambotra aho dia za tena mbola miteny foana androany ho an'ny vahoaka malagasy hoe tsy nisy tsiniko, tsy nisy ratsy nataoko aho fa noho ny andraikitro misolo tena anareo, mpitondra teninareo aho, solombavambahoaka anareo no nijoroako nanaovako an'ireny ady ireny ho amin'ny rariny sy ny hitsiny ary rafitra dingana napetraky ny lalàmpanorenantsika iny ao anatin'ny fanjakana repoblikana izay nirosoko fa tsy hoe zavatra hafa tany ambadika tany nataoko dia anjaranareo no miray hina, miara-mientana mba hiaro an'izany fahamarinana izany, hiaro an'izany dingana izany ary hisikim-ponitra isika satria raha rava ny marina e, raha rava ny rariny e, raha rava ihany koa izany fahavononantsika izany na dia inona intsony indray koa ny antenaina rahampitso sy rafakampitso fa matoa tsika velona dia manana fanantenana, matoa tsika manana aina dia mbola manantena fa hisy hitarika mankany amin'ny tsaratsara kokoa, hanana fiainana tsaratsara kokoa noho izao fiainana izao ary hanana fivoarana ngezangeza kokoa noho izao fa raha ohatra ka foana ny fanantenana dia tsy haiko intsony angamba fa dia za manentana androany hoe Firaisankina foana no tsiambaratelon'ny fandrosoana dia raha tsy miray hina tsika amin'ny zavatra atao rehetra dia ho sahirana tsika. Rehefa misy zavatra maharesy lahatra tohano, rehefa misy zavatra tena maharesy lahatra ijoroy dia iadivo ny marina, isikino ny rariny ary tafio ny hintsiny dia roso ny dia makany amin'ny fampivoarana. Izay angamba ny teniko farany fa dia mametraka ny veloma mandra-pihaona amintsika ary mandra-pitafa indray mirary ny sasany tsara indrindra. Veloma ianao namana Cynthia dia veloma daholo tsika rehetra rehetra any an-tokantrano any dia izay moa vao hitodika ato aminao fa dia lasa nitodika tato amin'ny camera foana fa ialana tsiny indrindra ao anatin'izay fa te hiresaka mafy an'ilay vahoaka malagasy ny tenako ka dia mametraka ny veloma mandra-pihaona dia mametraka ny veloma aminao ihany koa amin'ny manaraka indray tompoko. Misaotra anao Andriamatoa Député Antoine Rajerison a, namaly ny fanontanianay. Androany samy hanao ny heviny ny tsirairay. Fa zavatra iray no mazava, mihoatra lavitra noho ny olona iray ity raharaha ity. Mikasika mivantana ny ho avy politikan'i Madagasikara izy ity. Iza no mifehy ny fahefana ankehitriny? Iza no miaro ny lalàmpanorenana? Iza no mi-garantir fa mahaleo tena ny fitsarana, izany hoe indépendant ny fitsarana? Iza marina no miaro ny feon'ny vahoaka sy ny tombontsoan'ny vahoaka? Madagasikara tanindrazanay, tany sarobidy masina tokoa, novazoa nomeny razanay taloha. Ho anao no tena lazanay. Mitsangàna ry tanora, mitsangàna aza manana ahiahy. Sao no sady mijoroa sahy tokoa lehilahy.